Yo. Yo, mila miady elah fa le fiainana le sarotra na mana baoritra be ary elah tsy efa tsy kôty amzao. Ato miasa e, ato miasa wa. Mafy ny ady, ny olana mianjady, ny fiainana eto an-dago toy ny ampitso any no ho avy. Aiza ihany lay atao hoe lanja midina toa fara hidiny, ty razoky toa nanjary ny afo tsy fidiny, safidy noho ny lasa izy ary tsy an'asa, tsy ny fahaizana no tsy ampy, zay ngeza ihany no tafo, tsisy hay manao tsolotra amin'ny orinasa, mampalahelo, mieritreritra amin'ny vidim-piainana toa hanina ho hanina androany, tsy maintsy tedavina iza no itarainana, isan'andro, miala maraina tsy mikaly atoandro, tsy mody raha tsy maty masoandro, tady sy mikaroka an'izay rehetra mety atao, nofinofiny hitondra femme sendraka palitao, raha ny eritreritra no mahalasa lava, efa ela izy niala tamin'izao fahantrana izao. Sarotra ny fiainana ka henjana ny koba. Mitady izay ho arapaka isan'andro vaky izao. Zay mila mijoro tsy andevoziny o rahalahy, totondra ataoko am-po fa ny tenako lehilahy. Misarotra ny fiainana ka henjana ny koba. Mitady izay ho arapaka isan'andro vaky izao. Zay mila mijoro tsy andevoziny o rahalahy, totondra ataoko am-po fa ny tenako lehilahy. Tsy haiko mihitsy hoe mbola hitavy any eo ambony, hitsara sy handamina mampiakatra ny tony. Papa tsy maintsy hohanina voatery hitady saosy, diplaoma indray midozako fa ny vola tsy ao am-paosy. Ataoko ahoana moa nandreseko amin'ny fahavalo, za tsy manam-bola fa ny fiainana voakalo. Mazoto saboto mihitsy anao io mpanam-bola, na ny satonao sy tianao aza tsy afaka hidola. Masandro na teneko nefa taona mitaka, ny olona itokisako taona madika. Saribao tsy maintsy taomina vao miratra masandro, amin'ny alina tsy mihinana amin'ny atoandro vao mahandro. Efa tsapako fa hoe vola miasa eto Dago, na be ny diplaoma amin'ny maloto ny akanjo. Lasa tokantranomaso ny iainako amin'izao, ny fiainako niriko indro lasa kilalao. Misarotra ny fiainana ka henjana ny koba. Mitady izay ho arapaka isan'andro vaky izao. Zay mila mijoro tsy andevoziny o rahalahy, totondra ataoko am-po fa ny tenako lehilahy. Misarotra ny fiainana ka henjana ny koba. Mitady izay ho arapaka isan'andro vaky izao. Zay mila mijoro tsy andevoziny o rahalahy, totondra ataoko am-po fa ny tenako lehilahy. Trombotrombo fa homana fa ny fiainana tsy andrasa, miratsy aloha ny dadana fa baoritra tsy kôty, raha eto amin'anata betsaka ny tsy an'asa, mifanasa vango rehefa tsisy ny vola, mahonena vango kolikoly ny betsaka, de ketraka henjana ny hetraketraky ny manana, azo isaina amin'ny ratsan-tanana ny manana, de laza mazana hoe fiainana mandeha ho azy, nefa inona akory fa manamafy saina sisa ny azo atao, fa fiainana henjana, tovovavy kely 16 taona de efa lasa, varo-tena. Poto, sommery mato ny maro an'isa. De rehefa tsisy atao de lasa miambalona le esmo. Erako ny kol, de lasa betsaka ny kaira sy ny tsola. Misarotra ny fiainana ka henjana ny koba. Mitady izay ho arapaka isan'andro vaky izao. Zay mila mijoro tsy andevoziny o rahalahy, totondra ataoko am-po fa ny tenako lehilahy. Misarotra ny fiainana ka henjana ny koba. Mitady izay ho arapaka isan'andro vaky izao. Zay mila mijoro tsy andevoziny o rahalahy, totondra ataoko am-po fa ny tenako lehilahy.